Hovaina ho biometrika ato anatin'ny 2 taona avokoa ny kara-panondrom-pirenena, raha ny fanazavan'ny minisitry ny Paositra sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana ny haitao ara-kajy mirindra. Fa hovaina ho biometrika ny kara-panondrom-pirenena rehetra ato anatin'ny 2 taona, raha ny nambaran'ny minisitry ny Paositra sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana ny haitao ara-kajy mirindra nandritry ny famelabelarany ireo vinan'asany tamin'ity androany ity. Tombony anatin'izany ny fisorohana ireo hadisoana samihafa anatin'ny lisi-pifidianana. Eo ihany koa anefa ny fanafoanana ny kolikoly ary ny fanafainganana ny asam-panjakana. Raha ny tatitry ny minisitry ny Paositra hatrany dia manomboka eo amin'ny faha-15 taonany araka izany ny ankizy malagasy dia efa azo ny solona kara-panondro biometrika iraketana mialoha ny momba azy. Fanampanazavana azy. 15 taona miakatra ny anaovantsika anazy. Dia io a, amena carte kely izay ianao, ohatran'ny QR code tsika fampiasana amin'ny carnet pokontany ireny ihany, ahafahana mahafantatra mombamomba anao à partir de téléphone, à partir ny tablette, ordinateur sy ny sisa, ordinateur portable sy ny sisa. Rehefa tonga ny 18 taona dia amena ilay carte biométrique ianao. Dia fantatsika izany fa eo amin'ny 14 millions eo ny majeur, 18 taona miakatra. Fa araka ny lazaiko anao teo, raha ao anatin'ny lisi-pifidianana eo amin'ny 11 millions mahery kely eo ny olona en âge de voter na afaka mifidy, zareo 18 taona miakatra. Fantatsika nefa misy 25% ny population tsy manana carte d'identité nationale. Izay nanaovantsika le enrôlement na population générale na biométrique manerana izao nosy malalantsika izao. Dia hitantsika izany fa mety eo entre 14 et 15 millions eo no olona en âge de voter. Ka rehefa manana le carte d'identité biométrique izany le olona ireo, dia amin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka dia manana carte biométrique daholo ireo, ary mandra-piandry an'izay fifidianana izay dia izay olona rehetra mahazo an'io carte d'identité biométrique io afaka misitraka tosika fameno. Hazavanao hanao vary tsinjo, vary mora sy ny sisa sy ny sisa izay apetraka ny fitondram-panjakana.